Nandre ny feonao niantso ahy aho. Nandre ny feonao niantso ahy aho ka nifoha. Tao anaty torimaso maso-doka. Tao anaty torimaso maso-doka. Nisintomanao ahy hitsangana hivoaka. Nisintonanao ahy hitsangana hivoaka. Tao anaty rendrarendram-piainana Jesosy ah. Tao anaty rendrarendram-piainana mahasondriana. Nitenenanao mafy hoe aza variana. Nitenenanao mafy hoe aza variana. Miaingà ka mandehana tanteraho. Miaingà ka mandehana tanteraho. Ny asa fanompoana nanirahako anao. Tao anaty aizim-pito. Tao anaty aizim-pito ny teninao nanao Ary eto ny jiro. Areheto ny jiro, hazavao ny aizim-be. Ary eto ny hita. Areheto hita, zay matory ao fo. Tanteraho te ho vita, afafazo ny voa. Tao anaty aizim-pito. Tao anaty aizim-pito ny teninao nanao hoe. Areheto ny jiro. Areheto ny jiro, hazavao ny aizim-be. Areheto ny hita. Areheto hita, zay matory ao fo. Tanteraho te ho vita. Tanteraho te ho vita, afafazo ny voa. Zinona moa izahay Jesosy no mba nofidinao hanatanteraka ny asanao. Olombelona mpiodina, mpanota, mpanao meloka, mpanompo tsy mahasoa, ny ataonay ihany no ataonay. Nefa hoy ianao hoe, ny adalan'izao tontolo izao no nofidiko hampamenatra ny hendry, ary ny malemy amin'izao tontolo izao mba hampamenatra ny mahery. Koa mandehana hoy ianao, ary eto ny jiro, hazavao ny haizim-be, fa efa nahazo maimaimpoana ianareo ka mizarà maimaimpoana. Tao anaty olana sy aretina ary fahoriana. Nanamboaranao lalana. Nanamboaranao lalana ho fitahiana. Tao anaty fisedrana nifanesy. Tao anaty fisedrana nifanesy. Nanangananao ahy voka ho mpandresy. No nanangananao ahy voka ho mpandresy. Ka raha mbola omenao tombon'andro hatrany aho Jesosy a. Koa raha mbola omenao tombon'andro hatrany. Dia ho entiko manao ny asanao anie izany e. Dia ho entiko manao ny asanao anie izany. Raha mbola omenao vatana afaka hiasa aho. Raha mbola omenao vatana afaka hiasa. Hiazakazaka ho anao mihoatra noho ny lasa. Hiazakazaka ho anao mihoatra noho ny lasa. Tao anaty aizim-pito. Tao anaty aizim-pito ny teninao nanao hoe. Areheto ny jiro. Areheto ny jiro, hazavao ny aizim-be. Areheto ho hita. Areheto ho hita, zay matory ao ty fo. Tanteraho te ho vita. Tanteraho te ho. fito. Tao anaty aizim-pito ny teninao nanao hoe. Areheto ny jiro. Areheto ny jiro, hazavao ny aizim-be. Areheto ho hita. Areheto ho hita, zay matory ao ty fo. Tanteraho te ho vita. Tanteraho te ho vita, afafazo ny voa. Misaotra Jesosy, misaotra Anao mbola nifidy anay hanatanteraka ny asanao. Koa andeha tokoa izay, vonona izahay ho iraka hitety izao tontolo izao, hitory ny filazantsaranao. Misaotra Jesosy.